Tsy marina ny filazana avy amin'ny minisiteran'ny Fanabeazana fototra fa efa nisolo ny filohan'ny Sempama, hoy Andriamatoa Claude Raharivohatra. Mbola ny tenany hatrany no filoha mitantana izany Sempama izany ary tsy mivoana amin'ny foto-kevitra efa napetraka hatramin'izay fa mbola mitaky hatrany ny fitakian'ireo mpampianatra na dia misy aza ny fandrahonana samihafa izay mitranga amin'izao fotoana izao. Fanazavana. Atao hoe mafy be ihany ary mampalahelo indray raha tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena satria ny Sempama anie tsy syndicat ny hoe noforonin'ny minisitra ka hoe nampiasaiko dia amin'izao fotoana izao lany andro ka dia apetrako fa soloiko indray e! Tsy izay mihitsy ilay izy an! Bon, izay ve moa no hazavaina eto an? Tsy any angamba ny resaka fa tsy izao no izy, Sempama zany an manoloana an'ireo le afaka karama, sy manoloana ny mpampianatra Fram izay mbola atao fampanantenana adrisa fotsiny hatramin'izao fa tena adrisa. 600 no lazaina ho raisina amin'ity taona ity nefa ny vaovao marim-pototra azonay avy amin'ny namana ao amin'ny ministera ihany dia misy 1700 izany ny poste budgétaire efa vonona ho azy ireo. Ny dossier, ny antontan-taratasy ho an'ireo mpampianatra Fram tokony ho raisina efa misy 3000 mahery hatramin'ny 4000 any, nefa dia lazaina indray amin'izao fotoana fa hoe tokony hamorona antontan-taratasy vaovao nareo fa lany andro. Zavatra fandrebirebena sahala amin'izany izany no atao. Navoaka teo, araka ny tenin'ny minisitra tany amin'ny kabary tany Tuléar tamin'ny le rentrée solennelle, fa dia hoe ho averina daholo ny karama, ho foanana ireo le famindran-toerana miendrika fanasaziana, inona ny zava-misy? Misy namana mandeha maka bon de caisse any amin'ny toerana tokony hananana an'izany, tonga dia efa mipaingotra eo ny taratasy famindran-toerana. Santionany izany. Ny farany teo izany ny resaka karama indrindra indrindra izay tena maharary ny namana dia tonga. Bon de caisse a, tonga fa dia volana desambra ihany ho an'izay nahazo a! Io zao misy namana avy any mpitarika any Sofia tsy nahazo an'le bon de caisse mihitsy izy dia tonga zany ho an'ny namana izay nahazo dia volana desambra ihany dia lazaina fa mbola ho avy ny volana aout, septembre, octobre, novembre ary ny volana jolay dia tsy misy mihitsy satria tratran'izany passe zany hono hoe position d'absence sans solde tratran'izany hono ny mpampianatra ka dia tsy raisina ny volana jolay. Tsy fantatra daholo ny anton'izany fa dia izay no ambarany dia izany ambarantsika ho fantatry ny besinimaro izany izany.